Bonsoir, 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 bonsoir les amis, bonsoir tout le monde. Bon, atsika io fo fa vraiment en mode révolutionnaire. Fodiko ndraiky en mode révolutionnaire. Raha haiko amin'ny Andry Rajoelina, miala izy fa fitondragna ty tsy tondrany. Tsy tondrany le fitondragna ty. Fôtony jiaby misolelaka. Nahita exemple za nataony général niteny par rapport amy maramila, gendarme, façon nataony gendarme tsy mety volagniny, dans la foulée izy mandeha misolelaka. Dikan'izegny, ataova agnatin'ny lohanareo jiaby vahoaka, gendarme tsy hiaro anareo, force tsy hiaro anareo, fôtony lehibendreo voalohany misolelaka, hita maso igny, lehibendreo voalohany misolelaka. Avy eo a zegny volaniko, mialà anao Andry Rajoely fa tsy tondranao firenena io volaniko. Fa hitanao misy problème resaka Sakatia Anosibe be, fa ianao misy problème resaka Sakatia Anosibe be, fangalaranareo tanin'olo io a, ino mbola amaizanareo autorisation olo magnano saut en parachutiste amy Sakatia? Dikan'zegny anareo teste vahoaka, anareo intimide vahoaka azonareo zegny, karaha ataony premier ministre zio ho ava Tulear agny izy miaraka force jiaby, fa hitany fa Tulear tsy avoatanany azonareo zegny. Zay volaniko vahoaka, atsika zio fa mode révolution azonareo zegny, force tsy hiaro anareo. Atsika i contre le fitondragna tsy ara-dalàgna zavanareo depuis quand ke an adosonareo immunité parlementaire ny député contre anareo, andeha vote lalàgna zegny raha mety atao zegny, zay raha mety ataonareo zegny, au lieu que anareo mampangigny mi comment miapaiser raha mandalo ao à Madagasikara, anareo ndraiky miforcer olo a andeha hikorontagna. Déjà un anareo koa raha mazava raha ataonareo jiaby, tokony ambelanareo olo mikorontagna volagninareo zegny. Natoa olo hikorontagna magnano manifestation, ça veut dire fa raha ataonareo fa tsy rariny, fa empaka vahoaka malagasy a. C'est pas pour zay tsy olo adala matoa zay mangataka état fédéral io azonareo zay ambila triangle du nord, admettons ambila reo misy force indreo, ke tsy miambigny force, dikan'izay force eran'ny tanàna jiaby tokony ravagninareo fa direct alefanareo agny Antananarivo agny force jiaby, comme ça izy koa misy raha mipoaka alefanareo mody direct aty, soit Diego soit Tulear, force jiaby. Jusqu'à général volaniko aminareo zegny misolelaka, grave, grave. Aie honneur militaire zegny, aie honneur ny force. Général eky nandeha nisolelaka, avoa intimidation, avoa menace, or que raha novolagninao raha marigny voalohany igny, raha marigny a, imagine gendarmerie volagninareo fa ratsy zavanareo magnano arrestation, zava arrestation ataonareo a, anareo tsy mirespecte droits humains, anareo tsy mirespecte adversaire anareo en face a, viavy andeha vangony gendarme torabato, c'est n'importe quoi. Non, fa tsy rary raha mandalo Madagasikara ao volaniko aminareo zegny, anareo mifoaza eky kaza micompte anareo resaka gendarme zegny, resaka force zegny, fa ireo tsy hiaro anareo volaniko zegny, ireo tsy hiaro anareo fôtony ireo misolelaka, tegna misolelaka. Ka za magneka anareo Sakatia, ka za magneka anareo a, intimidation ndreo io ka za ke ekenareo zegny. Fa hitanao misy problème ao à Madagascar, ary surtout à Sakatia. Ino raha intimider-nareo, ampisauter-nareo parachutiste même vahiny soit touriste peu importe. Fa zay tsy olo adala e, zay tsy olo adala. Za ty mahay resaka parachutiste zegny. Fa zay tsy olo adala, tsariagna jery volagno, tsariagna jery a. Fa haiko azova avy amin'ny premier RFI Antananarivo ao, haiko a, haiko azovina avy ao a, fa zay tsy olo adala. Olo agny tsy mahazo information igny mety volagninareo fa voilà tsy mahazo information reo, fa zay ty mahazo information isan'andra. Zay volagniko anareo vahoaka mihetsefa zalahy fa lera izy andeha hiditra agnatin'ny tany katinareo ao fotony katy boka idiram-bola, lera izy andeha hagnorognoro tany katinareo io trop tard volagniko zegny, ataova letsy izy io, ataova letsy izy io, reo tsy mijery, zava za premier ministre volagniko aminareo, zay honte volagniko aminareo, c'est la honte, anao zao ndeha à Tuléar ke, hiaraka amy force jiaby, tsisy force mba Tuléar ao, sa Tuléar tsy agneky andeha amango sa andeha aratra sa andeha hitifitry vahoakan'i Tuléar, zegny amizay anao magnano chien enragé anao andeha hagnirika olo baka Antananarivo agny andeha hamopoko aty a, izy koa vahoaka zao hivolagna fa ah bon karaha zegny atao aty, anareo boaka Antananarivo zegny andeha hamango zay, ok zay olo mipetraka boaka Antananarivo mipetraka eto à Diego soit Tuléar de Iroasinay, qu'est ce que vous allez dire? Vahoaka adala zegny, anareo anie mampiady, zahavanareo exemple zio ampiadivinareo clan Tinoky Roberto or que Tinoky Roberto volaniko aminareo zegny depuis le début izy fa tsy mety resaka base Tuléar io, niany izy nivadika fôtony izy miaraka aminareo, ah zay olo tsy tia hiaraka aminareo zegny problème. Ah, ny anty anareo soit disant hagnano hagnadoso immunité ny parlementaire ny député, fôtony anareo tia moboko Siteny, azonareo zay? Or que Siteny izy mivolagna raha marigny izy io, anareo tia moboko Siteny, anareo fôtony tsy mety arreter-gna bôka député aby io, misy immunité parlementaire arô, tsy mety bôka, niany amizay nareo mila hizaha karakôry hivoahana, depuis quand on change comme ça? Dikan'izegny anareo fa diso, anareo fa diso volaniko zegny, donc Andry Rajoely tsy tondranao firenena, tegna tsy tondranao volaniko zegny. A! Anao tsy mamim-bahoaka, anao mamy Ravatomanga. A! Anao tsy maminy vahoaka volaniko zegny. Olo mamamy anao Ravatomanga. Donc ambilanao vahoaka hagnano manifestation. A! Ambilanao vahoaka hiady raha ataonareo tsy ara-dalàgna io. Fa maresaka isaka aty volaniko zegny, za j'espère que c'est vrai fiavian'i Macron igny, j'espère que c'est vrai, za fa naregny fa eo za mizaha izy, de toute façon volaniko za izy koa tant que tsy za sur za tsy mivolagna a, mais fa misy coulisse agny, fa misy pression koa agny a. Aia vahoaka ny mivarotra am lalabe ao Antananarivo zegny, zay volako aminareo za miady tany jiaby Antananarivo zegny, olo fa zatra mivarotro, imaginez pendant un mois reo tsy andeha hivarotro karakory andeha hihinanandreo, vous avez pensé à ça? Karakory olo andeha hamelon-tegna, anareo mivolagna fa le amaizanareo 100 000 ariary admettons igny madigny izy pendant le un mois igny. Ah! Anareo mamono vahoaka volaniko zay. Ary anareo volaiza mavandy. Fort Dauphin, QMM. Ah, soit disant amorogno asa volagninareo. Amorogno asa base ny Tuléar. Indao magnontany Fort Dauphin ao bôka. Maro asa ao fa tsy maro. Mitomagny Fort Dauphin. La chaleur jiaby fa miditsy. Réchauffement climatique. En même temps anareo resaka réchauffement climatique, ino raha tadiavinareo? Mandeha mangataka banque mondiale, ah atsika hiady resaka réchauffement climatique, anareo mangataka 24 milliards de dollars. Foutez la gueule de qui, sérieusement? Sérieusement, foutez la gueule de qui? Io tsy tonjanareo firenena io volaniko. Un moment donné miala. Vahoaka vonivonianareo, vahoaka ampijalianareo, miranotra amezany anareo vahoaka. Ho firy niany koa fa nivola ah délestage ato. Ah, isan'andro zay misy problème karaha io, tsy tianareo vahoaka hivolagna. Tsy possible zegny. Atao fa tsy mampivolagna le vahoaka. Ino raha tadiavin'ny vahoaka? Simple, lalagna vita tsara. Azonareo zegny? Lalagna vita tsara. Vahoaka mi-circule en sécurité. Hein? Zegny asany gendarme, polisy, ah, le même maramila. Zegny asandreo. Mi-protéger vahoaka comme ça en sécurité. Azonareo? L'hôpital eran'ny Madagasikara. Eran'ny Madagasikara fa tsy Antananarivo izy araiky, amboarinareo l'hôpital. Anareo boka tia ampidika asa zegny boka. Amboarinareo l'hôpital. L'école ataovanareo gratuit. Karaha io olo jiaby mahavita mianatra. Azonareo? Vangianareo tracteur. Ambilà olo mamboly. A créer nareo usine resaka coton, resaka de l'huile, resaka ciment, zegny mampidika asa ao a Madagasikara fa tsy avy andeha agnamboatra le truc pétrolier, zegny avy après. Vahoaka mosary, mambolia vary, légumes, ah, amboarinareo pont, ah, resaka agriculture, ze mampandroso tanàna fa tsy mangalatra volamena anareo, tsy magnano trafic de cocaïne anareo, trafic d'armes ataonareo, ah, et j'en passe encore, il y en a tellement que fa tsy vo hita volagniny eky ato. Anareo mbola mi-continuer fô, ah vahoaka tsy mahazo vahoaka tsy mahazo miady, vahoaka tsy mahazo, mais c'est n'importe quoi vous. Nagnino mba zo tsy ataonareo direct, Madagascar c'est un pays dictateur. Eo amizay efa anareo fo mitana ao. Karaha io zay sasany amizay hiady hiady. Zay boka raha tadiavinareo, ho avy boka ady io. Avy ne ady tadiavinareo io. Tsisy olo agneky raha ataonareo io, jusqu'à combien olo andefitry fo. Ah za mahita vahoaka gasy ndraiky zalahy. Ah mora atao, franchement mora atao. Tsy haiko karakory. Putain, le gasy il a pas besoin de grand chose. Tsy hitanareo déjà anareo zavanareo mitondra io. Tsy hitanareo karakory ro gasy volaniko amin'ny zavanareo tsy mikorontana reo, tsisy grève hitanareo, ireo tsy manimbandimba raha. Ireo mitady juste hameza lumière zay, ameza rano zay, ameza sécurité zay, ameza le éducation zay. Simple raha tadiavin'ny gasy ameza asa zay. Zay volagno tsy marigny anareo mivolagna fa ah côtier kamo côtier, non tsy marigny zegny. Firy olo tsary nandeha nianatra mécanique mahay mécanicien, firy olo tsary nandeha nianatra électricité mahay électricien, firy tsary nagnano plombier mahay magnano plombier. Mais tsy amezanareo la chance vahoaka malagasy, fôtony anareo fitiavanareo tegna juste poche-nareo fitadiavinareo mila plus que ah anao Andry Rajoely misy milliard, ah bon za il faut que mahazo 2 milliards, ah Andry Rajoely misy Mamy Ravatomanga za magnano karaha zegny fo raha ataonareo ao. Anareo koa fa miditra agnatin'ny gouvernement comme par hasard anareo nivadika mpagnarivo par rapport amy karama azonareo normalement. Tsy tokony, tsy tokony. Zavanareo ministre jiaby, député jiaby tô zava nivadika mpagnarivo reo. Karaha io katikaty latsaka, a tragno vato latsaka karaha io. Or que par rapport amy karamanareo izy koa zahagna tsara, tsy tokony. A sasany mangala plus de combien d'hectares resaka tany fo. Or que izy taloha tsy nahazo tany igny, zio izy na nivadiky ministre, soit agnatin'ny gouvernement, soit mamitaka vahoaka, nivadiky mpagnarivo izy. Ke zegny tianareo fa vahoaka agneky fo basy, ambela fo. Vahoaka hiady tany, hiady tany ndrô angalarinareo, izy tsy mahasaky mihetsiky zegny, izy koa izy mihetsiky zegny mila voniagna izy. Karaha zegny fombanareo zegny. Tsisy olo agneky zegny. Andry Rajoelina, tsy hitondranao le firenena. Tsy hitondranao firenena io. Raha haiko aminao, mialà anao. Andesa clique-nao jiaby io. Iry Mamy Ravatomanga anao, iry premier ministre anao, tous les ministres anao jiaby andesa. Andesa volagno, soit nareo mandeha Babelwed agny tsy haiko, soit mandeha tsy haiko fa andesa reo. Ireo mamono vahoaka malagasy. Fa manongo jusqu'à agnabo ato volaniko aminareo raha ataonareo. Fa trop, fa trop. Tanàna jiaby miady mampandroso firenena anazy. Anareo ndraiky miady hamono vahoakanareo mivolagna fa raha ataonareo fa tsy rariny. Intimidenareo olo. Magnano video le olo magnaboaka raha ataonareo tsy manjary hagadraigna. Même olo contre anareo, olo fa tsy mety raha ataonareo or que fa hita fa ratsy, gadraigna. Magnano commentaire olo am réseaux sociaux gadraigna. Mais vous êtes qui là? Anareo mba zanahary? Nareo koa tsy zanahary e. Ah! Non fa trop raha ataonareo, sérieusement fa trop ah! Tianareo zay famono faty zegny, comme ça zay mifamono faty, anareo libre ataonareo zay raha ataonareo ah! Ampiadivinareo vahoakan'i Tuléar, ampiadivinareo vahoakan'i Nosy Be, ampiadivinareo vahoakan'i Diego ah! Fa mampiady ne nareo resaka PDS ndraiky monsieur le maire fa mampiady zay ne anareo. Fa raha tadiavinareo io, ho avy aminareo izy. Fotony anareo mitady boka. Eko anareo jiaby hilefa, eko anareo jiaby hilefa. Mamy Ravatomanga boka, izy ka raha koa fa tsy vitany, allez PM, allô. Mandehana agny anao fa tsy hagnano raha reo boka Toliara. Azomba anao Mamy Ravatomanga e. Fotony anao le roi de mangalatra, le roi de trafiquant. Iry Pablo Escobar zala fa tsy eo e. Tsao tsy hainao. Ambaranao isaka ombiagna anao fa hagnano raha karaha io fo. A Maurice anao misy problème, a parquet français anao misy problème, tany andehananao jiaby misy problème anao. Tous les jours anao mahavita many tsara be ky mizaha raha ataonao raha tsy manjary ah ny an'ity za namono vahoaka ny an'ity za nagnirika nandrava tanin'olo c'est comme ça ta vie zegny la vie-nao io tsy tondranao firenena Andry Rajoelina e tokony tondranao zo fa anao nidriky tamin'ny reo dealer trafiquant nefa non donc maintenant mialà tout simplement mialà ataova apetranareo etat federal volaniko zegny ataovanareo transition maramila boka gendarme boka volaniko aminareo nareo sus boule mais j'ai jamais vu ça zegny edy atiavako général français e tsao nareo vola ah izy de français zava araiky de Villiers iny raha nivolagniny tamy Macron ah izy niala izy tsy nipody afara. Izy tsy nipody afara, izy nangala retraite nazy, sao tsy hainareo. Ba Macron, ah bon, za tsy andeha fôtony ne serait-ce que budget de l'armée ni baisser-n'i Macron. Budget de l'armée ni baisser-n'i Macron. Ino volagniny général io tamin'i Macron? Oh, ça fait deux fois que tu m'as eu, cette fois-ci non. A zay fo tsy nendrehan'i Macron. Namaizan'i Macron bre ambilaza za mi-démissionner volagny tout simplement, il avait le droit. Fa tsy général gendarmerie nivolagna tsara, ah, gendarme ty manimba image ny gendarmerie karaha ty tomoagny aby izy navy tagny. Même pas une semaine après antegna fa ravoravo fa nahita, ah, au moins misy général navita ny contre ny volagna raha mandalo eto Madagasikara. Une semaine après, qu'est-ce qu'il fait izy? Mivolagna, ah, diso za iny. N'importe quoi, franchement. Ah non, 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 franchement, teo za volaniko e, atsika vahoaka volaniko zegny izy koa mbola tavanja gendarmerie, gendarmerie boka tegna kaka ao izy koa mbola mitavanja gendarmerie maiky io atsika, fôtony lehibenjeo jiaby io, la plupart volaniko aminareo zay fa misolelaka, fa misolelaka. En tête volaniko aminareo zay i général la bombe. Ah, ça c'est leur tête. Nalotoviny image ny gendarmerie jiaby, fôtony tsy saky ny général io volagna ary za tsy mipody afara boka maloto image ny gendarmerie jiaby ao a Madagasikara. Ka za mahita gendarme mamopoko même mineur, quand gendarme mamoboko olo ampidirindreo agnatin'ny camion karaha bétail, déjà c'est pas un gendarme ça pour moi. Io tsy gendarme ninaka zay volaniko. Mbola tsara fagnahy de Madagasikara, vahoaka malagasy mbola tsara fagnahy zay volaniko. Atsipinareo cocktail molotov agny ro izy koa reo fa mankadala karaha io. Ah, maintenant il faut riposter volagno atsika zio fa mode révolutionnaire. C'est la révolution, les gars. Faut arrêter de dire, ah non, mbola tsy eniky. Non, c'est l'heure zio io, tsisy olo mipody afara eky io, tsisy mipody afara. Iroasitsika le dinosaure politique jiaby mankadala Madagasikara sitrana boa nouvelle génération volako aminareo sitrana boa izy koa mbola dinosaure de politique. Ah, zay tsy mila état fédéral, zay mila décentralisation, fa mila apetsaka eo olo manampahaizana zay boka volagna sasana agny sitrany koa apetsaka eo, soit un adjudant chef de l'armée, soit un lieutenant de l'armée, soit un capitaine de l'armée, soit un colonel de l'armée. Nouvelle génération zegny ambilà hely maramila hitondra. Fotony exemple volaniko aminareo, mandeha capitaine Traoré, mandeha tsara zavanareo tracteur, zavanareo raffinerie jiaby fa mibebiagna, zavanareo agriculture fa nifeny la plupart ny dette nazy. Atsika ndraiky, qu'est-ce qu'on fait? On se met encore des dettes, on se met ampidiritsika ndraiky dette. À cause de qui atsika misy dette? À cause de fitondragna depuis le début, à cause ny fitondragna depuis le début. Zava exemple avy directeur any CNaPS, ça fait combien de temps? Maro amizay babanareo soit dadilanareo tsy mahazo retraite, fotony nilefa niaraka tamy vola igny, fotony nagnino nambela tagny Tantananarivo le vola jiaby. A tsy nambela atao exemple Diego ao ro magnefa CNaPS a Diego izy mandeha Taninarivo magnefa CNaPS ro Toliara mandeha Taninarivo avy igny amizay angala vola, tsisy vola aia vola. Aa vola igny nalainy DG ny CNaPS izy nilefa nambelanareo izy iny lefa tranquille jusqu'à niany, tsisy enquête nada. Be aminareo namadiky volamena nivadiky vy jusqu'à niany, tsisy enquête nada. A conteneur d'arme very Atamatavy, a disparu Atamatavy jusqu'à niany, tsisy enquête. 73 kilos d'eau de jusqu'à niany, tsisy enquête. Mais vous prenez pour les gens pour qui là, sérieusement? Anareo zao mivolagna fa tsara raha ataonareo zegny, vahoaka mila mangigny fô. Désolé, non, vahoaka tsy angigny eky raha avy zio faute-nareo. Raha avy zio ao Madagasikara, la faute-nareo. Ah. Ary anareo isan'andro volaniko zay amezanay pression fo anareo. Tsy tianareo zay mivolagna am Facebook, volagninay fo isan'andro. Fôtony zay mahita raha jiaby boka. Tsendriky haindreo fa ah misy parachutiste ny navy ta Sakatia zay efa nahay. Zay efa nahay. Azovy mahay fa PM andeha a Tuliara miaraka force andeha agnambiagna le base Tuliara. A! Fa hitanareo fa reo fa tsy mila. Fa na naresaka manifestation igny. Afodinareo colonel Fanapera, vous etes vraiment hors sujet mais tsisy raha vous etes à la rue carrément. Anareo tegna à la rue volaniko zegny. Aia ny premier ministre presque 15 ans izy io, 15 ans izy io, ino raha vitany, ino raha vitany? Ya nagnamba na nagnano magie izy, volamena ny nataony nivadiky vy, nare izy amizay va ato mandeha mi-arreter le maire Jean Luc Djavojozara fôtony tia miasa loatra, fôtony reo tsy mahavita asa nataony Jean Luc Djavojozara bôka, tsy vitandreo zegny, a jusqu'à la réunion ty olo mivolagna attention le gouvernement malagasy sont corrompus, eran'ny tanàna jiaby gouvernement malagasy corrompu, élection truqué nareo, niany anareo mivolagna fa mila adoso immunité parlementaire ny député, raha raiky volaniko aminareo mila adosonareo député jiaby misolelaka aminareo io, a izy koa dosondreo immunité parlementaire amy député, adosonareo soit éliminé nareo député jiaby misolelaka aby koa, a zegny anao atsika zio fa mode révolutionnaire io, tsisy, y a plus de sentiment là, a c'est que du bombardement, empoka fa vita. Za aligny andeha za télé tsy mahazo mizaha télé fôtony tsisy jirama, za giaka rano manino tsy mahazo fôtony frigidaire tsy mandeha, tsisy jirama, ty giaka rano za non tsy mahazo fôtony tsy mandeha, ty andeha anasa, je sais pas moi, andeha angala douche za non tsisy jirama, c'est quoi? C'est non mais on est en 2025, mon vieux, tsy à Madagascar tokony tsisy rano tsisy jiro zegny. Ampodinareo raffinerie aby igny, firy barrage eo mety amboarigny? Obligé tsika mandeha magnavitra vary montsika ivelany, or que atsika mahavita mamboly vary. Même tanàna hely ka La Réunion sasany fa commence mamboly vary. Zava-nivorana Antsalaka tsy mahavita mamboly vary atsika ao. Mila mangataka tany hafa. Non, sérieusement, arrêtez un peu vos conneries. À un moment donné, regardez-vous dans une glace, je sais pas moi. Zay volako Andry Rajoely, io tsy fait pour ta famille, Andry Rajoely e. Basy eky. Io dernier mandat-nao, mialà anao alohany. A ataovany la famille-nao. Parce que un jour, ireo andeha attaque anao, ndeha ino raha volagninao, ndeha ino raha volagninao. Fôtony anao koa ny attaque Marc Ravalomanana e. Izy koa rô izy io attaque anao ke. Fait pour ta famille. Maro koa ny, même en Afrique volaniko aminareo zegny. Za, za au Niger. Jusqu'à niany enfermé l'ancien président. Tianao raha anao hagnano raha karaha zegny zalahy? Andesa la famille-nao fa vita raha jiaby, anao fa nagnano. Andao nefa nagnano anao, ni essayer fa tsy vitanao. Anao i rano Ravalomanana, i rano Ravatomanga, i rano premier ministre, aleva fo vola, aleva fo vola, resaka base Tuliara. Tokony tsy nekenao. Zio vola fa nazondreo, eh ben i forcer-na raha zegny, sakadreo koa karaha zegny. Vola fa nazondreo, zegny amizay forcer-nareo fo le vahoaka magnano. Ampedivinareo amizay ao le vahoaka Nosy Be miady ao. Nareo k'aza miady volaniko zegny, samborinareo la banane, samborinareo monsieur le maire igny, samborinareo zay contre. A! Zay contre anareo samborinareo any koa. Fotony reo manambinambitsika eto. Aleo sambosamborintsika koa reo. Comme ça araiky aroe telo vao sambotry zavanareo baka. La peur change de camp. Ny any reo matanjaka, ino mampatanjaka reo? Juste reo misy vola, tout simplement. Mais tsy haindreo fa. Maro olo nisy vola ambony tany taty e, maro, tsy navilavitry a, tsy navilavitry. Donc à un moment donné, stop, raha ataonareo fa tsy mety. Ampilapitsa état fédéral Andry Rajoelina, tsy hitondranao zo maventy loatra Madagasikara io, volaniko zegny. C'est plus grand que la France. Io tsy tondranao zaraiky. Apitsa état fédéral, volaniko aminao, cinq six provinces zay pare tsara izy. Chaque province misy loandreo, chaque misy force-ndreo, armée-ndreo, fa tsy miambigny boka Antananarivo andeha hanambotro agny Diego asoa Tuléar. Ah, au moins ino volaniko aminao, état fédéral io, fôtony reo ny vote gouverneur andreo. Izy koa tsy rariny gouverneur andreo, le vahoaka ao fo mampihetsiky raha jiaby. Ah, karaha ataonay nifidy Jean-Luc Djavojozara, vahoaka tia Jean-Luc Djavojozara fôtony niasa izy. Zay ny mahatsara état fédéral, fa sasany vonoina non, mila atao état central io mampiady. Zava niany ady ha merina borizany de zay, non, c'est pas bon. Ambila état fédéral, samy misy force nazy ao, samby olo mizaha karakory ampandroso tanàna anazy. Province nazy samby olo mizaha. Anao amizay io mi-contrôle: ah ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Anao magnamia juste: ah, c'est pas bon ça. Anao mizaha international agny, bon, mety ampidirigna ato, mangataka permission amy gouverneur, fa tsy niany anareo boaka Antananarivo andeha direct Tuléar, fa anareo tsy na tsy vous avez pas consulté le vahoaka. C'est pas parce que raha io tsara aminareo ke andeha tsara amy vahoaka. Ah, déjà aloha nareo nagnano raha karaha zegny, tokony namboarinareo treniky, bon, aloha tambitambentsika le vahoaka ty, amboarintsika l'hôpital, amboarintsika l'école, amboarintsika raha jiaby, amboarintsika terrain d'avion, amboarintsika raha jiaby, pa eo amizay nareo masaky mivolagna: bon, vahoaka zay agnabiagna ty e, zavanareo vahoaka simple aminareo. Tsisy olo contre anareo amizegny, fôtony reo fa misy occupation niany ty, anareo direct hidriky amin'ny occupation ndreo, ro amberanareo amy lalagna karaha ataonareo Antananarivo, nabognonareo olo jiaby nandeha parce que l'avenue de Macron. Et alors on s'en fout de Macron, sérieusement. Karaha zegny atao manambitamby amy Sakaty agny. Tokony nanontany anareo. Ah, sasany mivolagna boka, ah, ireo igny boka tokony fa haindreo nagnano taratasy reo resaka tany indreo, fa hainareo karakory fiasainy topo ao a Diego Suarez, alitra tany fo raha ataondreo, corruption fo ataondreo. Raha tokony vita moramora, ampandiandreo jusqu'à 100 millions, or que valeur tany io même pas 30 millions, fa ampandiandreo jusqu'à 100 millions. Même tany iny koa fa nazonao mbola angalarindreo koa une fois, peut-être même tany io alafondreo au moins six fois. Donc stop eky, franchement, raha ataonareo fa tsy tegna fa trop, volaniko zay, tegna fa trop. Vahoaka mangigny fo anareo mi-continuer magnano extermination anareo, tsy possible eky zegny, tsy possible. Amboara l'école, amboara l'hôpital, isaka fa anareo koa magnamia zeny, volaniko, anareo koa magnamia école, magnamboatra université. Exemple, firy université Antananarivo mbola sasany koa tsisy place Antananarivo mbola, or que fa ela izy a Diego ao, exemple, mbola hany koa mandeha any a Belle Rose ao, la plupart ireo fo amy Belle Rose ao. Raha natao za mivolagna, volaniko aminareo zay, fa atao fa nagnano visite de A à Z, de A à Z. Ah, zava l'hôpital ataonareo tsy possible, l'hôpital ataonao karaha firy amizay, ohatrino le tsisy vola tsy maty. Ah, spécialiste non, miambigny boaka Antananarivo io ma spécialiste. Matoa za mivolagna zay, volaniko zay, fa nahita tao ta manara-penitsy tao. Ah, spécialiste en cancer, ah, mila miamby boaka Antananarivo. Ah, na ino tsy mandeha, ah, billet d'avion lafo. Ah, maty olo jiaby. Karaha Tananarivo d'abord, après le reste, karaha zay. Anareo ny magnavakavaka, volaniko, anareo magnavakavaka dika zay. La vie amy province jiaby io tsy la vie, fa agny fo izy la vie io. Amizay nareo tsy ekenareo fa olo hitaky état fédéral zay, volaniko, mbola mangigny olo resaka état fédéral io, fa dommage, volaniko zegny. Atsika volaniko zegny, on n'a pas cette stratégie, atsika tsy mitambatry tsara, Tuléar, Diego jiaby mitambatry erany zay olo mila état fédéral mihetsiky en même temps, fa tsika zegny volaniko nagnano erreur Coty a, personne âme nagnano erreur izy, fôtony ata Diego tamy fo nihetsika, exemple ah, tamy Nosy Be nangigny loatra, le reste nangigny loatra. Il faut que c'est tout le monde, volaniko aminareo, karaha raha mandalo izy io Base Tuléar, tokony vahoaka jiaby mitsangana, fôtony tany jiaby io misy problème azon'ny fitondragna ty zavanareo, volaniko Nosy Be, Ambilobe, Ambanja, Diego, Sambava, resaka lavany, tany jiaby misy problème, mais atsika tokony mitsangana en même temps. Izy koa tsika mitsangana en même temps, même Tananarivo misy problème, le force boka Tananarivo tsy possible izy alefandreo amitsika ty, volaniko. Voilà zay volaniko anareo, kazakivy miediva miediva kazakivy anareo a. Il faut que la peur change de camp, volaniko aminareo zegny, il faut que la peur change de camp. Haiko rozy io nefa mavozo le problème, ireo mavozo, atsika mavozo, fôtony agnatin'ny lohantsika fa a andeha tifirindreo atsika, andeha gajaindreo atsika. Zay ny volaniko aminareo, izy koa tsika jiaby magnano en même temps, tsy voatanandreo, tsy voatanandreo, à condition que atsika agnatin'ny lohantsika mivolagna fa bon, alô eky atsika e, io tsy mila lohany zegny, volagno lohany voalohany tapandreo, soit amaizandreo vola mamadika amizay izy. Zay ny volaniko, tsy mila lohany io, mila stratégie fo. Exemple araiky izy io mangala 50 personnes, ah bon, même izy lohany fa asitrika agny fo, tu vois, tsy mila boaka lohany. La preuve, lohantsika Jean-Luc Djavojozara, zavanareo, intimidendreo, arrêtendreo, voyez, tsy mila lohany. Samby atsika io, exemple atsika mandeha la plage, atsika mandeha mirêve katy, atsika mandeha, atsika mikoragna tranquille un week-end karaha io, bon, aleotsika hagnano izy ty niany, 50 personnes aty, 50 personnes ary, 50 personnes aty, fa ampia somaigna jeriny force azonareo zegny. Exemple Tanambao 5 ary, bon, ary Atanambao 5 bureau devant le bureau fokontany, exemple alazare vangonareo igny, taf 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 erany tany jiaby, vous allez voir, vous allez voir io, volaniko 24, 48 heures maximum mandeha alazare nareo, rokotinareo ato Atanambao 5, avy Atanambao 5 rokotinareo agny, comment ça, Tanambao 1, ainsi de suite, Grand Pavois jiaby igny, karaha zay magnano raha. Mais le problème, atsika stratégie mbola manky, volaniko zegny a, ara tsy miaffronter ro en face. C'est la guérilla, volaniko aminareo zegny, c'est la révolution, tsy miaffronter ro en face. Fa hitany technique gendarme za mizaha ro, il faut simple, à condition que le vahoaka soit bien organisé, simple pareil. Ireo koa magnano manifestation ndreo, magnano manifestation ndreo, fôtony reo misy mahazo autorisation baka, fôtony reo tompony fanjakana zay boka vavabendreo a, dirika aby igny hein, mbola azo io igny fô. Voilà, dirika aby Joseline igny mbola ho azo anao, t'inquiète pas. Anao mitorogno tary ha kamankory lahy karaha ataonao io, anao mitorogno anao tary ha, mbola avy anjaranao, t'inquiète pas, raha jiaby misy lerany fô. Voilà zay volagno, mila stratégie atsika idiranareo reo magnano manifestation koa, autorité autorisé eo amizay, vakinareo koa la guerre ao agnaty manifestation ndreo, ataovanareo vers 18 heures, 19 heures, 18 heures, 19 heures, erany tany jiaby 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 jiaby, tsy mandeha a zay andeha amila, aleo équipe mandeha amin'ny préfecture, équipe sasany mandeha amy la mairie, équipe sasany mandeha amy gouverneur, mandeha amin'ny bora réglage, mandeha amy Justine Maxime, mandeha amy PDS, c'est comme ça a. Agnino reo équipe sasany amizay ma en ville, tsy mila mamakimaky rano ville aby io a, tsy mila mamakimaky raha, juste leur dire zay fa tsy mila anareo izy koa, fa nivolagninareo tamin'ny élection nareo fa tsy mila, fa reo fo nangalatra, reo nangalatra, tsisy olo tsy mahay reo nangalatra ny an'ny député ke atao. Ha mila adoso immunité parlementaire, depuis quand on fait des choses comme Andry Rajoelina? Anao tegna grave nitondra Madagasikara, tegna grave anao nitondra Madagasikara, volaniko zay. Ha maromaro président zay hitako zay, fa anao Andry Rajoelina zala tegna grave, volaniko aminao zay. Anao génération-nay dans les 50 ans anao tsy ambaranay fa hagnano raha. Ah, tsisy raha vitanao zalahy. Ah, anao zala tegna lagigny a Madagasikara atao, anao lagigny, volaniko zegny, a Madagasikara ao. Sérieusement, amin'ny équipe-nao jiaby io, anao tegna lagigny ao. Ah, tsao volaniko tsy hitondra ny zanakanao, la famille-nao, raha ataonao jiaby io, tsao tsy tondra andreo, volaniko. Tokony misy opposant anao, des vrais opposants ambelanao olo jiaby magnano comme ça, anao tu seras pas tout seul aussi. Anao tsy anao zaraiky fo ny anty, anao zaraiky, c'est normal, olo jiaby zao mitourner le dos anao ne. Olo fa hitanay masina izy io, olo jiaby mitourner le dos anao. Ah non, sérieux, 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 mila mihetsika atsika zio, volaniko erany Madagasikara. J'espère Nosibe, j'espère anareo Diego, za matoka anareo. Alefasa, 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 c'est l'heure, on recule plus là. Ah oui, si vous reculez, parce qu'il y a comme ça là, si vous reculez, il vous encule, hein. Voilà, c'est comme on dit, il avance, il recule, il avance, il recule. Comment veux-tu que je t'encule? Tu vois, donc il faut plus reculer, il faut avancer. Avance, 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 avance. Ah. Io tsisy mahavita mipody afara eky, io tsisy mila kivy zegny. Lera antsika maty agny jiaby kivy, kivy atsika fôtony maro loatra la vie nataontsika kajo amizay tsika io tsika kivy. Io tsisy kivy zegny, miady jiaby. Viavy jiaby miady, lehilahy jiaby miady, tsisy olo tsy miady eo. Exemple fa naboakany Tuléar, volaniko aminareo, eo tsisy olo tsy miady zegny. Vous voulez meilleure vie? Anareo hipetraka, vous croyez que la vie sera meilleure pour vous? Non, jamais de la vie. Adala reo karana exemple mivarotro depuis le matin jusqu'au soir eo devant la boutique ndreo. Non. Miady reo. Ah. Adala ray aman-dreninareo mifoha 5 heures du matin mandeha miasa mody juste pour des miettes d'argent. Non. Donc olo jiaby mila miady. Tsara koa mirevy katy. Tsara mirevy toaka. Mais des fois ambela hely zigny. Mandiny kely. Mandiny kely ah. Ah. Quand vous avez tout ça, nde tonne katy zavanareo tanànan'arabo exemple reo misy vola, même tonne hoaninareo ry katy, même toaka firy gianareo raha zegny ah, mais à condition il faut que tu as travaillé, tu te donné. Ah, zay volan raha ataoko ty, c'est un devoir, volaniko aminareo zay, c'est un devoir. Je peux m'asseoir là chez moi tranquillement, je sirote moi bière, za mais ça, c'est un devoir pour moi. Za tsy possible za anginy mahita raha voanareo, tsy possible aminakahy zegny, tsy possible, parce que za fa tamy placenareo, tsy possible zegny. Mais manao vola avia ty anareo, avia ty anareo, za volaniko zay, tsy le problème avia hagny, tsy le problème, ary tsy niany ny volagna. Za koa exemple tagny azao mahavita mivolagna karaha igny, magnaboaka anareo le raha mandalo ao, fôtony anareo mavozo boka. Ah, gadregna zay tsy mahavita gadregna zay. Ah, ça sert à ça la communication, volaniko aminareo. De toute façon, dans une armée il y a pas de communication, il y a pas d'armée, il y a pas de militaire, ça n'existe pas zegny. Communication io important izy koa tsika jiaby eo tagny azao masaky mivolagna, azao masaky, mais sasany aty fo mbola misy sasany tsy masaky mivolagna fô ty mavozo. Ah, la famille-nay tsô voniandreo, la famille-nay. Eh ben, c'est comme ça, c'est la vie, c'est comme ça. Izy koa fa avy, fa avy, voilà, izy koa fa avy, fa avy, c'est l'heure, c'est l'heure. Même sasany tsary nagnano grève, tsary nagnano ino, olo mipetraka an-tragno, allez, maty, c'est comme ça, c'est la vie. Mais je préfère. Mourir en essayant que mourir juste parce que j'ai eu faim. Azonareo zegny? Za boka karaha lion, je cherche à manger, eh ben il faut que je me bats. Tsy possible raha jiaby latsaka volaniko aminareo zegny. Tsy adala, imaginez ireo mama aby io à midi reo mandeha eran'ny lalabe magnano dalaly manga pour avoir quoi? Pour avoir quoi? Hein? Peut-être 10 000 ariary de bénéfice et encore. Ah! Tianareo raha karaha zegny zalahy? Tianareo raha karaha zegny? Ah non, franchement za tsy tia igny volaniko zegny. Ah oui. Azao mba tsy tia la fête volaniko aminareo. Za ty tia la fête. Za ty mandeha mais c'est pas ma priorité pour l'instant. Mbola tsy priorité nakahy zegny. Andeha soirée, andeha hanohitry vody, soit andeha agnatin'ny bar andeha giaka, non, c'est pas ma priorité pour l'instant. Chaque chose a sa priorité. Nakahy zio priorité nakahy libérer les prisonniers politiques. Fa nahazo pression Macron volaniko aminareo zegny. Libérer les prisonniers politiques. Hein? Avant tout. Andry Rajoely koa nadosy ny prisonnier politique jiaby, zavanareo direct izy fa manonga. Manonga olo jiaby tia izy. Mais zegny de zegny fo tsy haindreo. Magnaraha karaha zegny. Io fa tsisy olo mijery t-shirt zegny Andry Rajoely e. Io fa tsisy olo mijery andeha hina omby zegny Andry Rajoely e. Ha? Olo izy io miamby karakory ampandroso Madagasikara, karakory azahoany asa, karakory azahoany andefa zanakanazy à l'école, karakory azahoany ihina tsara, tu vois? Olo fa tsy mijery amaiza outil olo mandeha miasa fa empaka olo tous les 5 ans amaizanareo t-shirt, amaizanareo vary masaka. Anareo koa avy agny forcenareo koa le fikambanana vehivavy aleo mila mahavy Andry Rajoely avy Andry Rajoely mazao zanahary. Forcegna raha zegny mandalo ao Diego ao mandalo. Sasa mitondra camion baka ambanivolo fôtony hainareo fa olo baka ambanivolo tsy sasany tsy mandeha l'école juste ankadalenareo. Firy olo avoanareo karaha io? Ah, misy raha mandeha aleo tsika andeha soirée agny ambanivolo, gratuit raha io andesinareo agny. Lera vita soirée ndreo Andry Rajoely fa navy navita zegny taramena. Jocelyne nivolagna aleo tsika andeha hina omby aramena. Nitondra camion jiaby ta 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 feno olo tagny sasany mbola tsy nahazo hena aby. Zay amizay boka ta tomobile nanangana zéro laniko tamin'ny hazala. La cigale et la fourmi ianao volagno. Eh ben danser maintenant volagno. Ah. Fôtony za miasa za mandeha miasa amy baranaka za magnano hein. Anareo mi-s'amuse magnaboaka avy lera za amizay weekend za koa ndeha tsy s'amuser. Eo amizay nareo tsisy tomobily hitondranareo ody. Ah, avoa anareo. C'est comme ça. Ça, c'est leçon de vie. Tsy za tsy tiako angalanareo, c'est juste pour dire voilà. Karaha zegny leçon. Firy des fois za mandeha amy laragna mena andesiko olo. Mitondra za gratuitement andesiko mipody andesiko, c'est pas un problème ninaka. Za tsy ary nampagnefa olo fa mais non, andesiko reo gratuitement. Fôtony amy lalanaka. Mais ce moment-là, j'ai dit non, je vais pas te faire ça. Tsy ataoko. Donc zegny zalahy lavalava hely izy niany fa tsy gendarme isauve-tsika e. Za fa mivolagna aminareo zegny tsy gendarme isauve-tsika. Gasy gasy fo ampandroso Madagasikara. Io tsy gendarme, vahoaka malagasy. Ah, même maro gendarme fakivy koa, maro gendarme fakivy ty le pression ty, pression Mamy Ravatomanga ndraiky premier ministre ty tegna dangereux. Ho avy Toliara reo volaniko aminareo zegny. Io aminareo mivolagna fa zalahy karakory ahaizan'olo ty izy hitanareo depuis le début raha volaniko aminareo jiaby marigny. Tout ce que je vous sors resaka cocaïne, ah, za mipublier raha jiaby, resaka raha mandalo à Madagascar, resaka délestage, resaka marigny raha jiaby volaniko aminareo izy io. Izy io à chaque fois zavanareo PM tsy maintsy andeha Toliara hitondra maramila anazy miaraka gendarme anazy andeha moboboko olo agny. Ah, donc anareo Toliara miprépare tsara. Ka za magnano karaha teo igny eky. Ah, ampiasa stratégie nareo. Le tsy niana nareo fa. Kaza ampiasainareo téléphone-nareo fôtony anareo sur écoute. Azonareo zegny? Magnova code anareo. Ah, magnova code. Araiky mivolagna bon, aty rendez-vous, aty rendez-vous. Changenareo koa izy à la dernière minute. Ah, même anareo tsy mivorivory. Zay volagno ataova alikaligny des fois. Soit devant la plage, soit devant agnatin'ny lakoro, agnatin'ny lakoron'olo maventy, tu vois. Eo nareo mivorivory. Ah, tsy mila amy téléphone. Ah, anao avy dans 5 minutes, anao avy dans 10 minutes, anao eo amizay nareo mivorivory. Ya, tranquille. Aboanareo amizay stratégie. Re ihany, anao mitondra olo 50. Allez, ty lalagna. Ok, re ihany, anao mitondra olo 50. Ty zone-nao. Ah, ataovanareo groupe karaha zegny. Eo amizay mitondra au moins trois t-shirt, trois t-shirt, changement de t-shirt, ta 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 ta, fody masy, sora jiaby, ah, lamba legny jiaby, préparanareo planche amy clou, planche amy clou, ataonareo clou, ah, izy koa fa avy gendarme alatsaka anareo agny, vaky larondreo, ah, sao olo fa miambigny tsara be, gendarme avy igny direct pousse, comme ça c'est bon. Ireo koa boka fa dia vite encerclé fa nefa andreo, dia vite reo encerclé fa nefa. Le but, c'est de les encercler. Karaha io, tanareo lacrymogène nalefandreo igny, mipody amindreo agny. Encercler nareo amy lalan-tsifitry jiaby idiranareo, alefanareo amy lalan-tsifitry. C'est comme ça qu'il faut faire. Va empaka. Kaza mandeha en face indreo. Kaza mandeha en face indreo. Il y a quelques-uns mandeha en face indreo pour les attirer. Attirer nareo reo dans des pièges. Vangonareo embuscade. De toute façon, volaniko aminareo, la meilleure défense, c'est l'attaque. Ah, zegny atao stratégie. Izy koa olo jiaby magnaraka raha zegny, volaniko aminareo io, 48 heures fo Madagasikara azon'ny vahoaka. 48 heures fo io, tsisy basy mipoaka. 48 heures fo Madagasikara azon'ny vahoaka. Ah, simple. Fetsika atsika état fédéral, samby olo mijuge olonazy agnatin'ny faritsinazy. Samby olo mandeha mandafo lavaninazy, samby olo mandafo entagna anazy jiaby. C'est comme ça. Zegny le réussite. Ya sans ça, volaniko aminareo, jamais Madagasikara androso. Tsy possible. Tsy possible. Fôtony reo dictateur bôka. Reo dictateur. Ah. Voilà. Waliwalu, comme dit l'armée, waliwalu, na lavalava izy niany, fôtony zegny volaniko le solelaka za tsy, ah, pas bon ça. Bon, pression mandeha fo ndraiky, pression Macron ato mandeha fo. Et il est sur la bonne voie, mais bon, on va pas vendre la peau de l'ours avant d'avoir tué. Azonareo zegny, mais pression ndraiky mandeha fo. J'espère. Nahazo nouvelle volaniko fa mila, il faut que ce soit officiel. Il faut que ce soit officiel. Voilà, c'est ça. Allez, bonne nuit à tous.